Ilay izy. Manonofy nareo. Zay ray aman-dreny tokony mitarika vondrom-bavaka hono a, hozy Jesosy. Dia aiza ilay toerana? Ary ananona. Ndana ary. Afaka 3 volana. Efa nandeha ianao? Aa, mbola tsy nandeha fa lozako mitantara an'ilay nofiko eran'ny olona rehetra. Normal be ianao raha ohatran'io. Ary tsy hiteny aminao intsony Jesosy, zay tenenina aminao, zany tenenin'i Jesosy, nanonofy aho, dia efa tany amin'ny tata. Dia nitantarana ilay izy, aa, oakalo. Faly fotsiny, fireharehana, tsy manana fanetren-tena. Faly fotsiny hoe hitenenan'i Jesosy fa tsy mandeha. Inona ny lan'i Jesosy anao amin'izany? Bye bye volamena. Zay moa izy teo? Atao amin'ny teny anglisy. Bye bye de l'or l'or. Zay zany. Saotra. Ary ity. Mafy ho an'ny ray aman-dreny fetrany any ampibabaka ny ampibebaka pastera Siraka e. Fa sa izy. Sa izy. Tsika tsy mba menatra efa maninona nasian'i Jesosy ny mpiandry zazakely ahamenatra anao iny tompoko fa tsika no tsy tonga saina. Zazakely ohatran'iny. Tena anao ontona le malina mafy, ontona le malina mafy. Fa ianao bebana an'io menatra mibeba ianao amin'io fijangajangana io. Ianao mbola antona le malina mafy, antona le malina. Tsy mba tonga saina mihitsy hoe tokony menatra. Tia mampibebaka. Zay. Fa ao amin'izay ilay tsy tokony antsoina ao anatin'ilay telefaoninao. Asory. Misy relation toxique, esory. Fafao. Ny zavatra azoko farany dia vehivavy iray mpanompon'Andriamanitra anankiray miaraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra telo. Telo a. Dina mampime. Zany ve dia mampime? Tsara be zany. Zany ve dia tsara? Marikoriko zany. Ary ianao niresaka an'le resaka le mainty teo. Fa le azoko, lehilahy no manao crayon cils. Inona zany io lehilahy io? Lehilahy, lehilahy, lehilahy no mialy ty dia lehilahy ao anaty dia manao crayon cils. Lehilahy ve? Atsangano tana zay mahazo an'izany. Maninona zany io? Ka mba tsy hainao anie zany. Ary le anankiray farany dia hoe ny ankamaroan'ny sary saro-kenatra hozy Jesosy a dia manao masturbation. Inona zany nataonao anaty lamba sy eo amin'ny douche rery ao? Mamelà ny heloko, mandany savony ray mihitsy. Marikoriko zany. Aza manao an'izany fa very. Ratsy lavitra noho ny sodomita zany. Inona avy ny jerenao anatin'iny telefaonina iny? Mialà amin'ny ratsy fanao. Mafy. Ary na za miteny an'izany aho teneniko anareo, takonanao ny caméra. Ianao ka. Azafady ray aman-dreny. Tsy tezitra ianao amin'izay a. Mamelà ny heloko ry Tompo. Dia zay zany dia mbola mitohy ny fihinanana côtelette. Hano hatramin'ny taolany rehefa tonga any an-trano. Zay a. Dia tokony tsisy mahataitaitra zany fa hoe mody ianao dia efa hoe Jesosy io. Inona le mbola tsy mety? Tokony zany na tokony tsy taitaitra intsony na tapaka ny jiro, tsy tapaka ny jiro, tsy fa ndao amin'izay ary hitsangantsika dia hivavaka ho an'le nahatongavany tena nahatongavanao eto e. Zay koa anisany fa aza metsara vela tsy eo hoe nitondra am-bavaka an'le vadiko aho mba hody izy ary hitsangantsika. Jesosy ô, namangy anay ianao androany. Tonga amin'ilay fotoana mamy indrindra. Le hitenenanao aminay Jesosy hoe inona ary ny tianao ataoko aminao e. Be dia be ny mitady asa, reraka. Ianao anie Jesosy no mba hampahita asa azy. Ary enga anie ny asa izay hitany aho mba tsy hampisaraka azy aminao. Mitaka an'izany koa ny mpanomponao Jesosy ah, misy marary eto, mba sitrano izy raha mba mety Jesosy ah. Ary tahaka an'izany koa, misy mpanomponao eto Jesosy, izay tena mijaly ao anatin'ny tokantrano, maditra ny vadiny. Izy koa any am-piasana Jesosy tsy mba mahazo promotion mihitsiny. Mba hanokafy lalana raha mba mety Jesosy ah. Dia tahaka an'izany koa ny mpanomponao rehetra izay maniry mba ho tahianao, te hahazo fiara, te hahazo moto, Ianao mba hanokatra ny lalana rehetra Jesosy ah. Ary androany koa mitondra am-bavaka mba tsy hiditra trosa tsony, izay mba faniriana amin'ity taona 2026 ity mba tena ho vaovao. Marina fa eo ny taonan'ny fandringanana, tena marina izay andinin-tena mandrakariva, fa mba mangataka ny famindram-po sy fahasoavana koa avy any aminao aho. Aminay tsirairay avy Jesosy ah, Ianao malala ny momba anay ah, any an-trano ary izay raha mba mety dia mba vangio. Jesosy ô, tsy ampy izany vavaka izany, ampiarahanay amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe, Rainay izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano izay tononiko amin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitry ny fiadanana anie hitaha anareo, ka hotahiny ianao raha miditra, hotahiny ianao raha mivoaka. Izy anie hampamirapiratra ny tavany aminao, ary hoy Jesosy aminao hoe, Aza matahotra, fa Izaho no Andriamanitrao, Izay mitanana anao amin'ny tany kavan'ny fahamarinako. Ary efa vitako tombo-kavatsy eo am-pelatanako ianao, ary ny ahy rehefa tiako Jesosy aho, dia tiako hatramin'ny farany. Ho anao Jesosy ny dera, ho anao ny laza, ho anao ny voninahitra mandrakizay aho. Misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy. Tanteraka tokoa anie izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia. Masina. Dia misaotra antsika rehetra amin'ny heriny indray dia mankasitraka ny rahalahy teknisianina. Misaotra antsika rehetra rehetra izay samy tahian'Andriamanitra daholo. Mirary soa, misaotra betsaka ny rahalahy Fetra niara-niasa teto. Tahian'i Jesosy daholo tompoko.